Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Jambam-pitiavana. Fizarana faharoa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ramose Tatanta. Ravaka Antsaniony. I Haja Randria. Ary i Sarobidy Stella no hanome aina ny tantara. Nandray feo. Nancia. Nikirakira sy nanatontosa. I Haja Randria. Andro fahaenina. E Arivelo a. Hum. Aleo ianao mandeha amin'izay angamba fa sao dia ho tonga eo indray John ka. Hum. Aleo aloha mbola haka fafiny eto an-tratran-dry eto ka. Eto nge mahazo hafanana tsara e. Hum. Tena efa amin'ny efatra ange izao e. Tiana koa. Ah. Ny olona mba maka tsirony amin'izany orana avy be izany eto anilany dia pff. Iarivelo a! Fa mbola tsy ampy any foana kosa ve ireny fotoana ela be efa niarahana androany ireny e? Tsy ampy e! Marina fa hoe mifankatia tsika ary tsy te hisaraka fa humm aleo mba mitandrina ihany ka! Tsy tiako hahatsikaritra n'inon'inona mihitsy John. Sady sao dia hiahiahy zavatra izy mahita anao lava miaraka amiko irery ato an-trano ato. Ka za ange ry Tiana efa te ho eto anilanao eto foana amin'izay e! Efa tsy te hisaraka amin-dry intsony fa. Ianao koa efa hoe ok aloha a! Misy fotoana izany fa saingy hoe mbola tsy izao aloha. Ka ela loatra akia a! Efa te ho vadin-dry mihitsy aho fa tsy le mangalatra foana ohatran'izao ko. Iarivelo koa. Hum, efa te ho tompony aho e! Lery amin'izay no tokony hitsiriritra antsika fa tsy za intsony. Nga izay ary mbola tsy nisaraka akory ko! Fa maninona anefa raha mba mandry tatana aloha e! Ho vadinao foana ange za rehefa vita soamatsara ny divorce anay e! Humm ka tena manome toky ahy zany ry? Eny hoa! Tsy zakako mantsy hoe rehefa tena manantena aho dia atosiko indray ny fitiavako avy eo ko! Efa anao re ny fitiavako rehetra a! Zany? Efa tsy misy anjara toerana ho an'iny John intsony. Manome toky anao aho fa mila miandry fotsiny sisa tsika. Misaotra akia ry Tiana a! Efa ataonany maro ny niandrasako an'izany a! Fa zao re Arivelo a! Ahoana akia ry fitiavako? Ary mipetraha tsara moa e! An, sao dia miditra tampoka amin'izao ange John e! Dia aleo izy hahitako, tonga dia tsorina aminy izany ko! Humm, mba matotra moa e! Tena resaka sérieux be anie izany holazaiko anao izany ry Arivelo e! Ka ianao mampimeko. Humm, lazao ary e! Humm, tokony efa nolazaiko anao ihany izy ity fa notazomiko foana e! Fa ahoana? Tsy vitako intsony nefa aleoko tenenina anao amin'izay. Sao dia hoe efa nampiditra divorce ndry? Milay kosa izany an! Io indray ianao, efa hoe mba matotra ho ahy aloha fa ianao koa. Ka inona ary e? I Arivelo a! Hum? Bevoka, bevoka anao. An? Inona? Izany ho'ako, misy zazakelintsika sy ianao ato an-kiboko ato. Hum, aza dia miteniteny foana ry Tiana a! Zanako ahoana koa e? Ka zaza vokatry ny fifankatiavantsika roako. Nanao test moaly dia io, positif ny valiny. Ity, ity mbola tsy nariako ity fa notehiriziko tsara mihitsy. Ok aloha ry Tiana a! Aza tonga dia mikoropaka be ohatr'izany aloha e! Sao dia adinonao ary fa olona manambady nge ianao io e! Eny e! Ary tsy mila ampatsiahivina intsony koa izany. Manambady aho fa efa tapitra ny aminay. Izany? Fantatro koa fa tsy tia intsony Jaona e! Ary hisarahako ato ho ato mba hanomezako toerana an'ilay tena tia ahy. Ka amin'ny fomba ahoana ry Tiana no hanaporofoanao fa tsy an'i Jaona io a? An? Mahafantatra ny zavatra nataoko re za ary tsy misy mampiahiahy anah amin'izany mihitsy na kely aza. Humm, ohatran'ny tsy mino an'izany ary Tiana a! Indray kosa. Tena tsy manaiky ho rain-janakao izany ako. Maninona tsara an? Izany e! O ry Arivelo a! Dia vao tsy nisy dimy minitra akory ve izay ianao nilokaloka fa hampiakatra ho vadinao rehefa misaraka izay dia izao sahady. Za milaza sahady ianao fa tsy zanakao no ato an-kiboko. Ka omeo porofo ary aho e! Sao dia mba tsy rariny kosa e! Omeo porofo aho. Tena tsy tia anà akory kay ianao. Filan-dra tsy mahita fotsiny ny lanao anà hatramin'izay. Diso izany e! Ka tsy matoky ahy amin'ny zavatra teneniko akory nge ianao izany ry Arivelo e! Izao ry Tiana. Inona? Raha ny tena marina dia za ary ngamba no tena tia anao noho i Jaona. Saingy tsy voatery hoe ho rain-janakao. Hay kosa! Fa tena tsy mino ary tena tsy hino an'izay lazaiko izany ianao? Ka porofoy hoa! Omeo porofo hitan'ny masoko aho fa tena anà io! Eny e! Mbola tsy afaka ny hanao an'izany aho izao. Tsy azoko terena koa nefa ianao fa izay fandraisanao azy ihany tsy maninona. Sahako nefa miniana aminao fa tsy maintsy ho voaporofoko aminao izany na ho ela na ho haingana. Ka tadiavo moramora eo arko. Ary aleo handeha fa mankaleo be le rediredinao e! Iarivelo a! Antsoy ihany aho rehefa misy porofo hitanao. Lasa a! Iarivelo! Iarivelo a! Ary tsy fiaran'i Arivelo ve ry tazako ry izany? Ee, tadidiko tamin'ny lokony. Tena le izy io e. Izany hoe ato an-trano ato izany lery? Dia maninona ny aty ivelany aty no ajanona ery ny fiarany fa tsy any an-tokotany? Ao nefa malalaka tsara. Mba tsy azoko koa izany ka. Hay iny lery fa nivoaka. Tena tsy ho tratrako izao fa hamelona fiara dia handeha. Ity taxi ity koa moa midaromaroma be ohatr'ireny iny ireny ko. Tena iny fa hiainga. Saofera, Eo amin'ny fiara maintimainty lasa iny nge za ajanona azafady e. Itsy aloha kely itsy ve izany ramose? Ee, io. Eo dia efa mety. Eny ary e. Misaotra anao a. Ity ny frais anao. Misaotra betsaka ramose a. Tsia, tena lasa raha Iarivelo fa tsy tratrako. Nefa zao mba nahafinaritra ery raha izy ity na niara-nilazako an'ity surprise androany ity. Eny e. Aleo manaraka indray izany lazaina an'i Lery fa aleo ny surprise amin'i Tiana aloha no omanina tsara. Ary ndraso anaovana ihany ity solomaso mainty be ity aloha. Izao. Dia atsotra koa ny tehana fotsy. Ahon. Tena mbola ohatr'ireny hoe jamba ireny mihitsy aho amin'izao. Ary ndeha hiditra amin'izay aho fa efa sasa miandry ahy izay ilay vadiko. Iarivelo, dia ho sanatria ve ka vitanao tokoa ny hanilika ahy e? Dia tena ho sahanao ve ny hanao an'izany amin'ity kiboko ity? Aa, na dia ireny zavatra vitantsika ireny ihany kosa aza ve dia ho hainao fafana amin'izao fotsiny? Sady tsapako tena tia anà ihany ange izy e! Na izany na tsy izany, tsy afaka handà ohatran'izany fotsiny izy e! Manan-jina ny rà amin'ity zanaka ity. Ho hitanao tsara ry Arivelo fa tsy maintsy ho abaribariko aminao ny marina. Ary tsy maintsy ho voaporofoko aminao ny maha zanakao an'ity zaza ity. Tiana ô! Tiana! Oay! Tena John izany. Loza marina. Aza hitako ka efa nifanena tao izy sy Arivelo. Dia inona izao no havaliko azy raha manontany ahy izy? Ary toa variana be ianao izany e! Sa tsy renao angaha ny namoaka ny varavarana teo? Azafady ry Jaona fa mbola tary an'efitra tary aho. Fa hono hoa? Toa vetivety kely ianao dia tafiditra tato an-trano. Rehefa mivoaka anefa ianao ohatran'ny miandry ahy foana ihany vao tonga any amin'ny vavahady. Hay ve e! Ka efa manomboka laniko tsianjery ny mivoaka sy miditra eo e! Sady za koa nge manana an'ity tehako ity e! Zay no nitenenako anao hoe ity no vadiko faharoa ary tsy tokony hisaraka amiko mihitsy. Fa maninona koa ary Jaona izany? Ohatran'ny taitaitra be sy tsy mahatombina izany izy vao niditra teo. Ohatran'ny hoe misy zavatra fantany izany fa tsy tiany lazaina anà fotsiny. Tena aza hitako ka novaky ny momba anay tany aminy tany Arivelo. Mino aho mantsy fa nifanena tao ivelany tao mihitsy ireo. Andriamanitro, dia inona izany no lazaiko raha manontany ahy eto ity? Marina mafy tsy hisy zavatra hitranga eto raha tsy mifanitsy amin'izay zavatra nolazain'i Arivelo azy no lazaiko azy eto. Hum, loza fa saika tsikaritr'i Tiana ilay surprise. Za koa nandeha mafy loatra teo ko. Soa ihany ary fa nahay namorona haingana. Ary ohatry ny nihendratrendratra be izany nge ny fijeriko azy e. Sa mety hoe efa fantany ve? Dia za nefa mbola tsy niteny azy akory hatramin'izay hoe mety mbola hitako. Eny fa na ny fanafody nampiasaiko ary tsy nambarako azy mihitsy. Shh! Ka inona moa fa tsy aleo ve tonga dia vakiana aminy e? Izy ary ity ohatry ny tsy maharaka an'izany ko. Tiana! Ahoana? Raha mbola tsy vita ny sakafo dia saika mba misy resaka kely tiako atao aminao. Eny e, tsy kely moa izany fa tena zava-dehibe mihitsy e. Zay aroa. Tena efa nahiko mihitsy fa niteny zavatra taminy izany Arivelo teo. Ka inona moa izany fa tsy misy fika ialana intsony e. Tapi-dalan-kaleha aty. Tena aleo rangahy tonga dia mibaboka ka. Ny aloka ibabohana mody rariny hono. Tena aleo manao an'izay ka. Efa ho fantany ihany. Izao ry Jaona a. Izaho no tena mila miresaka aminao voalohany. Fa, fa misy inona ry Tiana? Ka tsy maintsy ho fantatrao ihany ity zavatra ho teneniko anao ity na ho ela na ho haingana e. Ary rehefa hipoitra dia tsy ho takona fenina intsony. Hum? Jaona, bevoka aho. Bevoka? Marina ve ry Tiana malalako? Ah, andraiza ny hafaliako marina. Nomen'Andriamanitra taranaka ihany izany tsika. Avia ry Tiana, avia fihiniko izany vadiko izany. Tena faly andray. Fa Jaona, fa toa faly be ianao. Tiana, vaovao tsara be ohatr'izany ve dia tsy hahafaly e? Iza no olona itenenan'ny vadiny hoe hanataranaka izy no tsy hitsinjaka ohatr'izao ataoko izao? Ao orohako mihitsy aloha ny vady malalako e! Mouah! Misaotra ry Tiana, misaotra nanaiky ho vadiko sy nitia ahy ary nanome taranaka ahy. Tiana, Tiana malalako. Fa ahoana ary izany? Tena tsy misy azoko mihitsy. Fa tsy mahafantatra n'inon'inona akory ve izany John? Mety tsy niresaka zavatra hafa taminy izany Arivelo raha azoko tsara. Ka inona moa izany fa dia arahako ambokony amin'izao fotsiny eto aloha. Zara ary izy tsy mahafantatra n'inon'inona ko. Amin'izay ity za fihipihin'ny sorokorohany ery. Misaotra akia vadiko a! Faly loatra aho. Tena tsy hitako intsony izay hanambarana ny hafaliako e! Tsy tsy misy isaorana anah re izany a! Raha tsy ianao koa nge tsy nisy izany zaza izany e! Tena mandaitra ny surprise-nao a! Tena saika nijanona mihitsy ny foko. Aiza koa e! Marina e! Fa zao, mba hoentintsika ankalazana an'izany vaovao mahafinaritra be lazainao anah izany dia andao Andao any amin'ny restaurant tsika ny hisakafo. Izany ve ry John? Hum. Sady ho mariky ny fisaorako anao re e. Tena faly be izy. Izany raha hitany intsony izay ho tenenina. Tsapako tena nanaitra azy sy nanohana azy ilay hoe toe-jaza. Hum. Ary tena mbola tia ihany izany ity vadiko ity raha izao fihetsiny izao e. Eny e. Na za koa aza toa ohatran'ny lasa tsy mahafoy azy izany indray aho. Reko mbola miredareda ato am-poko aty ihany ny fitiavako azy na dia hoe efa saika novonoiko tanteraka aza. Tena mbola tia an'i John ka. Ah! Tena mba tsy nampoiziko kosa iny an! Tena henoko nisy zavatra nipoaka be izany tato anatin'ny foko tato vao Nahare ny zavatra notenenin'i Tiana aho. Hay ve ka manan-janaka Tiana e! Ay! Ary izay izany no nahatonga anay niady sy nifamaly foana teo aloha teo reniko. Raha tsy hinady izany kala. Hitako moa ny kizitina be ohatran'ireny foana izy ko. Aleo rangahy tsy lazaina azy indray aloha ilay surprise ko. Aleo hiandry fotoana hafa aloha. Sady sao dia tsy hahasalama azy eo izany. Izy ary toa efa ohatran'ireny saiky torana ireny mihitsy ko. Tiana! Hoe ahoana ry John? Hidio ny trano dia andao amin'izay andeha e! Fa, fa angaha izao dia izao izany? Ohatry! Izao izany fa eritreretinao rahoviana indray? Haingana ianao! Hay ve e! Vetivety fotsiny ary ry John a! Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Jambam-pitiavana. Fizarana faharoa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ramose Tatanta. Ravaka Antsaniony. I Haja Randria. Ary i Sarobidy Stella no hanome aina ny tantara. Nandray feo. Nancia. Nikirakira sy nanatontosa. I Haja Randria. Mbola hitohy.